Miarahaba antsika rehetra dia miarahaba ihany koa an'Andriamatoa fitiavana Mikael. Faly mandray anao izahay. Afaka mampafantatra ny mombamombanao ve ianao? Ie, miarahaba Mikael dia miarahaba antsika rehetra mijery fitiavana Mikael moa no ahafantaran'ny olona anahy any anaty réseaux sociaux any. Créateur de contenu raisin'ny olona influenceur moa zany no fitenin'ny olona anazy dia ao anatin'ny resaka musculation sy bodybuilding kokoa zany à la base ny tena nanomboaka nanaovana création dia taty aoriana moa mivelatra tsikelikely araka ny hitany amin'ny réseau any. Tamin'ny taona 2024 nahitantsika ny hetsika printemps arabe. Ary nanomboka tamin'ny taona 2024 ihany koa nanerana an'izao tontolo izao dia nahitana karazana hetsika marobe izay nampiasana ny tambajotran an-tserasera mba ahafahana manao hetsika sy mitondra ny tanora hetsika hanao fitakiana. Tsy diso anjara tamin'izany teto Madagasikara tamin'ny taona 2024 manao ahoana Andriamatoa fitiavana? Ny andraikitry ny tambazotra an-tserasera tao anatin'izay hetsiky ny tanora génération Z izay sy indrindra ihany koa ny famoazana ny maha olom-pirenena sy ny fandraisana andraikitra anatin'izay. Ny anahy moa zany tamin'iny hetsika farany teo tanomboka tamin'ny septambra iny mipetraka amin'ny mahavahoaka malagasy ny tenako, izay nitaky ny sofototra, izay hoe ny jiro sy ny rano. Izay zany ny fitakiana tamin'iny fotoana iny, ny jiro sy ny rano. Fa amin'ny maha hoe olona fantatry ny olona anahy dia nisy ataoko hoe apoy na atoko kokoa angambany nentiko mba hanohanana an'ilay vahoaka malagasy hoe mirahina aminareo zay tsy hoe nareo vahoaka dia hoe miala aminareo izay fa mijanona ho vahoaka malagasy izay dia miara-mitaky an'ilay sofototritsika. Izay angamba ny tena nentim-boan'ilay izy. Ary ahoana ary fitiavana ny resanareo ireo tambazotra an-tserasera sy ny réseau anareo izay efa mivelatra eto Madagasikara mba ahafahanareo mitolona ao anatin'izay zavatra rehetra nitranga izay? Nampiasana ny réseau aloha araka ny efa noteneniko teo hoe tao zany ny ahafantaran'ny olona anazy ny olona koa tena connecté dia mijery hoe ohatry ny ahoana ny vaovao misy inona ny zavatra mitranga dia izay zany manohana an'ilay tolona sy mampirisika foana satria ny olona tamin'ireny fotoana ireny zany miandry hoe fa aiza nareo, inona ny andraikitra raisinareo dia nijoro moa izay araka ireny hita ireny, tsy nijoro fotsiny tao anaty réseau fa nijoro teny an-kianja ihany koa. Laza ianao teo hoe nisy ny fizarana vaovao sy ny fanentanana ihany koa tao anatin'izay rehetra rehetra izay. Ahoana ny fomba ahafahanareo mampiasa ny tambazotra an-tserasera mba ahafahana mizara vaovao ary ihany koa ahoana ny ahafahanareo manamarina na manadiso ireo karazana vaovao marobe mety miparitaka anatin'ny fotoanan'ny crise tahaka ireny? Ie, tena zavatra mampiova zavatra be zany ny resaka information. Dia tao anatin'ireny zavatra eny amin'ny maha olona ahafantaranay satria be dia be moa ny page mandefa vaovao tsy marina, be dia be koa ny miezaka mampiely zavatra mampikorotana ny olona amin'ireny dia izay moa zany tena miezaka foana tsy ho entanimpo hoe mahita vaovao anankiray dia hoe maika hamoaka an'iny vaovao iny na hoe maika hanaparitaka an'iny vaovao iny fa tena analizena tsara sy jerena tsara hoe avy aiza ny source an'ilay vaovao izay vao hoe manaparitaka an'ilay izy sy hoe mizara an'ilay izy amin'ny fombany manokana. Manao ahoana ny fampiasanareo ny mety hoe atsikana culture du buzz, kolontsaina ny buzz tao anatin'izay fitolomana izay, tao anatin'izay fanetsehana ny vahoaka izay? Ie, ohatran'ny anay zany izay iarahan'ny olona arak'izay hoe manao atsikana fantatry ny olona zany ny personnalité anay. Ny personnalité anay tsirairay avy izay nanohana ny tolona ireny. Dia izay zany fantatra ihany koa ny zavatra misy impact amin'ny olona hoe izay ohatra tsy hikabary na hoe hanao fanambarana be ohatran'ilay ataon'ny olona mahay fanambarana ireny fa amin'ny fomba anay kokoa izay ahafantaranay hoe ohatrohatry ny ahoana ny impact an'io raha hoe phrase kely fotsiny no teneninay nefa tafampitany amin'ny olona ilay zavatra tianao hampita. Izay kokoa angamba ny tena hoe mandona sy
tsy mahasarika ny olona noho ny hoe mandeva zavatra lavabe, texte lavabe ohatra. Resaka fiantraikan'ny hafatra ianao zao dia izaho te hiresaka ny fiantraikan'ny hetsika toy ireny amin'ny asanareo ma-influenceur. Inona no mety ho fiantraikany ratsy na risque izay mety hisy eo aminareo manoloana an'izay zavatra rehetra nitranga izay sy ny zavatra rehetra natao? Ny resaka risque aloha misy foana satria izaho koa mantsy mpandraharaha ao anatin'le resaka musculation sy bodybuilding le resahako tamin'ny voalohany teo. Dia ohatra fotsiny izao amin'ny resaka protéine zany, alaiko ohatra kely akaiky kely hoe misy olona tsy manaiky an'io foana. Tsy ny olona rehetrarehetra no afaka manaiky ny hevitrao. Tsy maintsy misy mi-contre foana, be dia be ny olona manaraka, dia iny zany rehefa ohatra hoe ianao mahafantatra hoe mijoro amin'ny hevitra anao hoe marina sy hoe mety fantatrao tsara mihitsy, satria matetika ny olona tsy mahafantatra an'le tena foto-kevitra no manakihana. Dia ohatran'izay ihany koa ilay zavatra niadivana teo zany hoe niady tamin'ny resaka tsirariny, ny sofototra. Iny moa zany tena hoe lasa nisy impact be kokoa satria monde musculation kelikely eto Madagasikara, fa ilay resaka teo resaka hoe firenena resaka eto Madagasikara mihitsy. Dia misy foana zany pour sy contre ao anatin'ilay izy ary andrasana foana izay fa hatreto aloha zany dia nisaorana foana ny Andriamanitra amin'ny zavatra rehetrarehetra mety hoe nitranga sy ny vokatry ny zavatra natao dia endrasana foana zany hoe ohatry ny ahoana ny fitohan'ny tantara zany miandry ny tohan'ny tantara zany tsika, fa ho anay manokana izao ny resaka hoe mety hoe vengeance personnelle ohatra zany mety hoe atahorana na mety hoe mampamailo anay ao anatin'ilay izy. Rehefa miresaka isika ny tambazotra an-tserasera dia miresaka ny dikan'izay ny fifandraisana amin'ireo samy olom-pirenena eto an-toerana sy ny fifandraisana ihany koa amin'ireo izay any ampitan-dranomasina. Nahoana indray ny fampiasanareo an'izay tambazotra izay mba ahafahanareo ihany koa mifampiresaka amin'ny eto an-toerana sy indrindra ireo influenceur na ireo diaspora izay any ivelany. Ny teto an-toerana zany no ny fampiresaka hoe provintsika no afaka mifanao fotoana mifampiresaka, ty tsika hanohana ty tolona ty tsika amin'ity indray mitoraka ity, satria soa iombonana ho an'ny firenena ilay izy sy ho fototra ilay izy araka ilay fahitantsika ireny fa ny tany ivelany moa zany efa samy nanao an'ny ataoko hoe efa samy nampaneno lakolosy daholo zany ny tany ivelany rehetrarehetra. Dia au fur et à mesure hoe nandroso ilay tolona dia manakaiky an'ilay tanjona iombonana ilay izy dia lasa nifandray ho azy zany ilay tanjona zany tao anatin'ilay izy dia lasa nifampiresaka ho azy ihany koa ny avy any ivelany sy ny teto an-toerana. Dia misy moa tonga teto mihitsy ny ohatran'ny Dilaniny sy Iva manokana zao, izy tena nipetraka tany mihitsy dia efa niresaka matetika momba ny Madagasikara izy dia nanapaka mihitsy izy hoe nanapa-kevitra mihitsy izy hoe ho avy eto ahita an'ilay izy mivantana sy resaka an'ilay izy mivantana eran'izao tontolo izao zany amin'ny mpanaraka anazy. Misaotra betsaka fitiavana. Mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka hatramin'ny farany. Mandra-pioana tompoko. Veloma tompoko.